amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Alohan'ny hanombohana dia mba miankava antsika androsondroso aty aloha fa misy plasy malalaka be aty aloha raha mety amintsika azafady tompoko. Fiangonana mihaino ny feon'ny tompo sy manaraka azy. Écoutez et suivez le Seigneur. Ireo ondriko mihaino ny feoko, izaho mahafantatra ny ondriko ary izy manaraka ahy. Ho anareo izay mahalala an'Andriamanitra sady voaantso voatokana ho azy, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Iarahantsika midera sy mankalaza an'Andriamanitra ny famakitsika ny Salamo 118 ka hatramin'ny 5. Miobe ho an'ny Tompo ry tany rehetra, manompony Tompo amin'ny fifaliana, mankanesa eo anatrehany amin'ny fiobiana. Midera azy, misaora ny anarany, fa tsara ny Tompo mandrakizay ny famindram-pony, ary miatra amin'ny taranaka faramandihy ny fahamarinana. Amen. Ataontsika ny hira FFPM 440 hiderahantsika an'Andriamanitra. Ry Andriamanitra rainay eo, misaotra sy midera ary manome voninahitra ny anaranao zahay, noho ny fitahianao, nomenao tombonandro, ka mbola afaka mankalaza ny anaranao masina anio. Raha tafavory eto izahay dia noho ny fitiavanao, ka misaotra Tompo noho izao fotoana izao.
Ny fanahy masina ny ampifantoka anay tanteraka aminao ray masina teo voninahitra ao rery ihany zao fotoana iombonana izao. Amen. Petraka amin'ny fiangonana. Rehefa malala ao amin'ny Tompo, aoka ho enotsika mpanajana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra. Aoka ny olona rehetra alady iaino, ho malay miteny, ho malay nkotezitra. Fa ny fahatezeran'ny olona dia tsy ahefana ny fahamarinana araka an'Andriamanitra. Fa aoka ho mpakatoa ny teny ianareo, fa aza mihaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Fa raha misy mpihaino ny teny nefa tsy mankatoa azy, dia toy ny olona mizaha ny tarehiny eo amin'ny fitaratra. Fa mijery ny tenany izy dia lasa, ary miaraka amin'izay dia adino ny tarehany. Fa izay mandinika ny lalàna tanteraka, lalàn'ny fahafahana, ka maharitra amin'izany, raha tsy mpihaino manadino fa mankatoa izany amin'ny asany, dia ho sambatra amin'ny fampiarahana azy io olona io. Rehefa malala, tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany isika, ka aoka anantona ny Tompo hiaiky ny fanotantsika eo anatrehany, ka hanaraka ao am-pontsika izao vavaka izao. Ry Tompo Andriamanitra io nambara taminay ny sitraponao. Tsapanay tokoa fa tsy nahatanteraka izany izahay. Nanota taminao izahay, nanao ratsy, niodina ary niala tamin'ny didinao sy ny fitsipikao. Tompo, ndreto izahay manantona anao manetry tena, miaiky ny fahotanay ary mivaly sy mifona aminao. Mamindrafo aminay mpanota mahantra, ka mamelany elokay. Amen. Ataontsika ny hira FFPM enina amby roapolo sy efajato andiny faharo manantona. Raha hitsangantsika ry havana andray ny famelan-keloka atolotry ny Tompo amintsika. Hoy ny Tompo, izay mandre ny teniko ka mino izay naniraka no manana fiainana mandrakizay ka tsy ho eloina. Fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa anana fiainana mandrakizay. Ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Voavela ny elokareo noho ny anaran'ny masina, mihidy rano Tompo. Ataontsika ny hira FFPM 7:100 andiny 8 sy 9. Amen.
ahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana eny mety amen. Petraka ny fiangonana. Izao tsika dia tonga amin'ny fotoana ny sekoly alahady. Tonga amin'ny fotoana makina ny teny soratra masina tsika ry havana. Ataontsika mialohan'izany ny hira FFPM fa 7:5:300 ndiny faharoa. Astro
Nous prions. Seigneur, nous te remercions encore de nous avoir réunis aujourd'hui. Merci d'avoir veillé sur nous et de nous permettre de te louer. À présent, nous voici devant toi pour recevoir ta parole. Ouvre nos oreilles et dispose nos cœurs. Aide-nous à comprendre ta parole et à l'appliquer dans notre vie quotidienne. Envoie sur nous le Saint-Esprit pour nous éclairer. Au nom de Jésus, Amen. Nous commençons la lecture dans les Actes des Apôtres, chapitre 13, versets 14 à 52. Au nom de Jésus. De Perge, ils poursuivirent leur route et arrivèrent à Antioche de Pisidie. Ils entrèrent dans la synagogue le jour du sabbat et s'assirent. Après la lecture de la loi et des prophètes, les chefs de la synagogue leur firent dire : « Frères, si vous avez quelque chose, quelques mots d'encouragement à adresser au peuple, parlez. » Paul se leva, fit un signe de la main et dit : « Israélites et vous qui craignez Dieu, écoutez. Le Dieu de ce peuple a choisi nos ancêtres, il a fait grandir le peuple pendant son séjour en Égypte, il en a fait sortir par sa puissance. Il les a supportés près de 40 ans dans le désert, et après avoir détruit 7 nations dans le pays de Canaan, il leur a accordé leur territoire comme propriété. Après cela, durant 450 ans environ, il leur a donné des juges jusqu'au prophète Samuel. Ils leur ont alors demandé un roi, et Dieu leur a donné pendant 40 ans Saul, fils de Kis, de la tribu de Benjamin. Puis, il a rejeté et leur a donné pour roi David, auquel il a rendu ce témoignage : « J'ai trouvé David, fils d'Isaïe, un homme selon mon cœur qui accomplira toutes mes volontés. » C'est de la descendance de David que Dieu, conformément à sa promesse, a amené à Israël un sauveur qui est Jésus. Avant sa venue, Jean avait prêché le baptême de repentance à tout le peuple d'Israël. Et lorsqu'il terminait sa course, Jean disait : « Je ne suis pas celui que vous pensez, mais le voici qui vient après moi, et je ne suis pas digne de détacher ses sandales. Mes frères, descendants d'Abraham, et vous qui craignez Dieu, c'est à vous que cette parole de salut a été envoyée. En effet, les habitants de Jérusalem et leurs chefs n'ont pas reconnu qui était Jésus, mais en le condamnant, ils ont accompli les paroles du prophète qu'on lit chaque sabbat. Bien que n'ayant rien trouvé en lui qui mérite la mort, ils ont demandé à Pilate de le faire mourir. Après avoir accompli tout ce qui est écrit à son sujet, ils l'ont descendu de la croix et l'ont déposé dans un tombeau. Mais Dieu l'a ressuscité. Il est apparu pendant plusieurs jours à ceux qui étaient montés avec lui de la Galilée à Jérusalem et qui sont maintenant ses témoins auprès du peuple. Et nous vous annonçons cette bonne nouvelle, la promesse faite à nos ancêtres. Dieu l'a accomplie pour nous, leurs descendants, en ressuscitant Jésus, conformément à ce qui est écrit dans le psaume 2, « Tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui ». Il l'a ressuscité de telle sorte qu'il ne retournera pas à la décomposition. C'est ce qu'il est déclaré en disant « Je vous donnerai les grâces saintes et surpromises à David ». C'est pourquoi il dit encore « Tu ne permettras pas que ton sein connaisse la décomposition ». Or, après avoir, dans sa propre génération, été au service de la volonté de Dieu, David est mort, a rejoint ses ancêtres et a connu la décomposition. En revanche, celui que Dieu a ressuscité ne l'a pas connu. Sachez-le donc, mes frères, c'est par lui que le pardon des péchés vous est annoncé, et c'est par lui que toute personne qui croit est libérée de toutes les fautes dont vous ne pouviez pas être libérés par la loi de Moïse. Ainsi, faites attention qu'il ne vous arrive pas ce qui est dit dans le prophète. Regardez, vous qui êtes pleins de mépris, soyez étonnés et disparaissez, car je vais faire à votre époque une œuvre que vous ne croirez pas si on vous l'a racontée. Lorsqu'ils sortirent de la synagogue des Juifs, les non-Juifs les invitèrent à parler du même sujet le sabbat suivant. Quand l'assemblée se dispersa, beaucoup de Juifs et de non-Juifs pieux convertis au judaïsme suivirent Paul et Barnabas, qui s'entretinrent avec eux et les convainquirent de rester attachés à la grâce de Dieu. Le sabbat suivant, presque toute la ville se rassembla pour écouter la parole de Dieu. Quand ils virent cette foule, les Juifs furent remplis de jalousie et ils s'opposèrent à ce que disait Paul, en le contredisant et en l'insultant. Paul et Barnabas leur dirent avec assurance : « C'était à vous d'abord que la parole de Dieu devait être annoncée, mais puisque vous la rejetez et que vous vous jugez vous-même indigne de la vie éternelle, nous nous retournons vers les non-juifs. En effet, tel est l'ordre que le Seigneur nous a donné. Je t'ai établi pour être la lumière des nations, pour apporter le salut jusqu'aux extrémités de la terre. » Les non-juifs se réjouissaient en entendant cela.
Ils célébraient la parole du Seigneur et tout ce qui était destiné à la vie éternelle crurent. La parole du Seigneur se propageait dans le pays. Mais les Juifs excitèrent les femmes pieuses de la haute société et les personnalités de la ville. Ils provoquèrent une persécution contre Paul et Barnabas et les chassèrent de leur territoire. Paul et Barnabas secourèrent contre eux la poussière de leurs pieds et allaient à Iconium. Quant aux disciples, ils étaient remplis de joie et du Saint-Esprit. Je vous invite à poursuivre la lecture dans Apocalypse chapitre 7, versets 9 à 17. Apocalypse chapitre 7, versets 9 à 17. Après cela, je regarde encore. Je vois une grande foule. Ce sont des gens de tous les pays, de toutes les tribus, de tous les peuples et de toutes les langues. Personne ne peut les compter. Ils sont debout devant le siège du roi et devant l'agneau. Ils portent des vêtements blancs et ils tiennent une palme à la main. Ils crient d'une voix forte. Notre Dieu qui est assis sur le siège royal est l'agneau. Ce sont eux qui nous sauvent. Tous les anges sont groupés autour du siège, autour des anciens et des quatre êtres vivants. Ils tombent, le front contre le sol, devant le siège royal et ils adorent Dieu. Ils disent « Amen, merci, louange, gloire, sagesse, honneur, puissance et force à notre Dieu pour toujours. Amen. » L'un des anciens me demande « Ces gens qui portent des vêtements blancs, qui sont-ils et d'où viennent-ils » Je lui réponds « Maître, c'est toi qui le sais. » Il me dit « Ce sont les gens qu'on a fait beaucoup souffrir. Ils ont lavé leurs vêtements dans le sang de l'agneau, et ainsi leurs vêtements sont devenus blancs. C'est pourquoi ils se tiennent devant le siège de Dieu. Ils servent Dieu nuit et jour dans son temple, et celui qui est assis sur le siège royal les protégera. Ils n'auront plus faim, ils n'auront plus soif. Le soleil et la chaleur ne les brûleront plus. Oui, l'agneau qui est près du siège royal sera leur berger. Il les conduira vers des sources d'eau, d'une eau qui donne la vie, et Dieu essuiera toutes les larmes de leurs yeux. Évangile de Jean, chapitre 10, versets 27 à 30. Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle et elles ne périront jamais, et personne ne les ravira de ma main. Mon Père qui me l'a donné est plus grand que tout, et personne ne peut les ravir de la main de mon Père. Moi et le Père, nous sommes un. Alohan'ny hitorian-dray aman-dreny mpitandrina ny afatry ny tompo amintsika dia ataontsika eo am-pitsanganany ny raha 7:513 Teninao tokoa, teny fiainana no hotoriana amin'izao maraina izao indray, ary ianao le tompony aina tokoa, nao le nanome izany no andrandranay tompo, tsy efa ny sain'olombelona, tsy efa ny herin'olombelona no mampita izany. Ianao nefa nifidy mpanompo tsy mahasoa, hitondra teny soa. Ianao nifidy mpanompo tsy mendrika hitondra izany teny feno fahamendrehana izany. Tsy ho tanteraka izany raha tsy eo ny asan'ny fanainao masina, fa dia mangataka ny fitarian'ny feno izay
mba hitondra fiainana tokoa zany teny zany ho anay izay manatrika eto sy ho an'ireo izay manaraka sy mbola eno izany koa amin'ny haino aman-jery. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo mahavonjy. Amen. Petraka isika tompoko. Écoutez et suivre les seigneurs, tel est le thème choisi par la section scout. Et pour ceux qui sont, pour les francophones, vous savez que le culte est traduit simultanément en français, en vous connectant sur les comptes Facebook de la FPMAX Marseille. Pour l'instant, on le fait la traduction en français, mais plus tard, peut-être en anglais ou en allemand, que sais-je encore, parce que l'Église est appelée à grandir. On espère bien qu'il y a des nouvelles personnes qui vont s'ajouter à l'Église jour après jour, dimanche après dimanche. Fa fiangonana mihaino feon'ny tompo sy manaraka azy, zay no lohahevitra zany. Zay nitsoahana araka ny vaky teny teo, ny ondriko dia mihaino feoko Jesosy, mahalala azy aho ary manaraka izy, ary izao manome azy fiainana mandrakizay ka tsy ho very izy ary tsy hisy andrombaka azy amin'ny tanako. Mahafinaritra zany teny zany. Ho jerentsika ny antony efa naninona Jesosy no teny an'izany tamin'ny eo amin'ny jaonina toko 10 ihany miatomboka amin'ny 12 raha akaikinareo ny baiboly dia izao no zavatra niseho. Fety ny andro firavoravona tany Jerosalema, fankalazana an'Andriamanitra, nitokanana ny tempoly satria navozina ny altara, le toerana fanaterana fanatitra tao amin'ny tempoly izay rava noho ny fanafian'ireo fahavalo. Dia tamin'ny taona 700 talohan'i Jesosy Kristy, raha tsara ny fitadidiko, no misy an'ilay hoe Makabe no nanorina indray an'ilay altara zany. Dia isa-taona dia mankalaza izany fitokanana dédicace du temple izany ny jiosy, ary fety be le izy. Ka ny zava-miseho eto dia tao amin'ny tempoly zany, ohatrany hoe ao am-piangonana. Ny zavatra miseho vakina rehefa avy eo koa ao amin'ny asan'ny apôstôly teo dia tao amin'ny sinagoga. Dia mahagaga ihany ny zavatra miseho amin'izany fiangonana izay natsoina hoe andrenesana sy ivavahana amin'Andriamanitra izany. Tonga amin'ny andro firavoravona tany Jerosalema, lay atao hoe fitokanana zany, ary miandro tamin'izany ririnina mangatsika, dia mitsangatsangana tao amin'ny tempoly atao hoe fialofan'ny Solomona i Jesosy. Dia tonga ireo jiosy marobe mitangorona, nanao cercle taminy, ka nanontany azy hoe ambara-paharoviana no ampisalasalanao anay, raha ianao ny Kristy dia lazao marimarina aminay. Zao ultimatum zany. Jusqu'à quand vas-tu nous tenir en suspense? Si tu es le Christ, dis-le ouvertement. Dia fatatsika ny toiny fa raha vao miteny hoe izao no Mesia dia efa tonga ny vato. Ny vato napetraka te tamin'ny Pasika ireny, vato ny fitoraham-bato. Dia Jesosy tsy namaly avy hatrany an'izany fanontaniana izany hoe izao no Messie. Au lieu de répondre oui, je suis le Messie, Jésus parle de ses brebis. Dia ny vakiteny anio zany ny teny izany, zao ny valony, ny ondriko mihaino ny feoko, ary izao mahafantatra azy, izy manaraka. Ary izao manome azy fiainana mandrakizay hozy Jesosy, ary tsy ho very intsony izy amin'ny mahafiainana mandrakizay azy, ary tsy hisy arombaka ireo ondrika ireo eo am-pelantanako. Ny ondriko mihaino ny feoko ary mahalala azy aho, ary izy manaraka. Dia nanoloanan'izay dia naka vato indray, tsy voasoratra amin'ny vakitentsika teo fa
amin'ny andininy faraika amin'ny telopolo dia izany ny voalaza hoe naka vato ndray ny jiosy hitoraka azy fa hoy Jesosy hoe maro ny asa tsara nasehoko taminareo avy tamin'ray koa ny asa manahoana amin'ireny moa no hitorahanareo vato ahy. Zay ny zava-niseho tao amin'ny tempoly. Jesosy namaly azy ireo hoe ny ondriko mihaino feoko ka matonareo mitady hitora-bato aho dia tsy anisan'ny ondriko zany ianao. Zay ny tiany ho tenena, tsy anisan'ny ondriko ianareo. Ary ny ondry fantatro satria izy no nifidy azy, tsy ny ondry no nifidy ny izay ho mpanaraka azy, fa Jesosy ilay mpiandry ondry no mahalala tsara ny ondry izay andrasany ary omeny fiainana mandrakizay ireo ondry ireo. Zany zavatra zany koa no niseho zany raha avy niala tao amin'ny tempoly ohatran'izany zavatra miseho amin'ny tempoly, miandrikendry-toana ireo jiosy hoe aiza ny fomba amononan'ity Jesosy ity, dia ny fanontaniana mipetraka na ny fiatsika rehetrarehetra izay miseho dia hiafara amin'ny fitoraham-bato raha azo atao. Jesosy nefa hitantsika mivaly ny teniny teo fa tsy vitany hoe miteny izy fa izy ny Mesia, fa miteny koa milaza fa ho Andriamanitra mihitsy izy satria izao izy manome fiainana. Dia fiainana mandrakizay tsy misy afa-tsy Andriamanitra no afaka manome zany fiainana mandrakizay zany. Ary tsy vitany hoe manome fiainana mandrakizay fa mbola manome koa izy antoka garanti hoe tsy misy maharombaka zay ho apelan'ny tanako. Ny raiko izay nanome ahy dia lehibe no izy rehetra ho izy. Izao sy ny ray dia iray ihany. Teo vao lotika indray ny fony reto jiosy reto hoe tena manao ny tenany mitovy amin'Andriamanitra. Fa tsy izay ny tena zava-dehibe, fa ny zava-dehibe dia mitodika amintsika ondry, mitsika ondran'Andriamanitra, itsika zanak'Andriamanitra ny tompo, hoe ny ondriny Jesosy dia mihaino azy. Tsy hoe mandre, tsy mitovy mantsy ny mandre. Mandre zao amin'izao teny toriteny tenena zao dia misy mandre na eto na any amin'ny YouTube. Fa ny mihaino dia ny olona tena hoe manongila tsofina mihitsy ary vonona ny anaraka azy rehefa avy eo. Zay mantsy ny teny hoe manaraka ny ondrika rehefa avy eo. Zany hoe tsy ampy ny fiainona fotsiny na dia zava-dehibe ary tamin'ny soratra masina nivakiana tamin'ny sitrapon'Andriamanitra teo dia nolazaina hoe aoka tsy ho mpihaino ny mpanadiny ianareo ka mamitaka ny teninareo, fa ho mpankatò. Zany hoe ny fiainona ny teny dia mila fanarahana sy miteraka fanarahana misy vokany rehefa avy eo. Dia izany olona izay mino mandre sy mino ary manaraka izany dia omen'Andriamanitra fiainana mandrakizay. Ary rehefa omeny fiainana mandrakizay izy dia arovany mandrakizay ka tsisy anala sony amin'ny tanan'Andriamanitra. Zay ny toko ho an'ny kristianina. Voilà l'assurance du salut. Ho an'ny olona izay mihaino manaraka ny tompo dia omeny fiainana mandrakizay. Ary izany fiainana mandrakizay izany dia zao tsy hoe soriny intsony mandrakizay. Fatahoran'ny olona mantsy dia hoe ho very avy nanolo tena ho an'Andriamanitra dia ho very rapitso. Tsy fiainana mandrakizay intsony raha ohatra ka fiainana ka very rapitso. Tsy isika no miazona azy fa ny tompo no miazona antsika eo am-pelantanany. Ary tsy misy maharombaka zay eo am-pelantanako hoy Jesosy Kristy. Raha jerentsika ny vaky teny voalohany teo amin'ny asan'ny apôstôly toko 7:10 dia tao amin'ny sinagoga ihany koa no niseho ny tantara. Ary misy zavatra azo raisina. Rehefa niala 14 niala tany Perika izy ireo dia nandrosona kany Antiokia any Pisidia, dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata ka nipetraka tao. Andro sabotsy zany izy io. Rehefa vita ny famakiana ny lalàna sy ny mpaminany ohatra ny ataontsika ireny, mety hoe lalàna dia le boky 5 Mosesy, Genesisy sy Levitikosy sy ny toiny. Ny mpaminany dia ireo boky ny mpaminany.
dia nampilaza tamin'ireo lehibe, nampilaza tamin'y Paoly sy Barnabe zany ny lehiben'ny sinagoga, ny mpiandraikitra ny sinagoga tamin'izany fotoan'izany, le mpiandraikitra ny fiangonana zany hoe rahalahy, raha misy fananarana ataonareo amin'ny olona dia ataovy. Ohatran'ny hoe tsika zao zany dia misy olona tenenina hoe vahiny dia hoe raha ohatra ka misy tianareo tenenina dia mitenenina dia mitsanga ny Paoly andinin'ny fahaenina ambin'ny folo sady ny baiko tanana ka niteny hoe ry rahalahy israelita sy anareo izay matahotra an'Andriamanitra, satria ny ao amin'ny sinagoga dia misy ny jiosy, misy ohatrany hoe 3 cercles circoncentriques zany, dia misy ny jiosy le noyau le mpanaraka ny fivavahana jiosy, dia misy le hoe craignant Dieu, le hoe matahotra an'Andriamanitra, reo olona reo dia manaraka ny fomba jiosy fa tsy mbola nofirana, zay no tsy ataony. Dia misy indray fanotelony zany etya le mpanaraka, ka izy ireo no mitenenan'ny Paoly eto hoe ianareo ry israelita sy ianareo izay matahotra an'Andriamanitra, craignant Dieu zany, dia mieno dia mampatsiaro ny zavatra nataon'Andriamanitra izy tany aloha tamin'ny andron'ny Abrahama, hoe Andriamanitra izao olona Israely vory eto izao dia nifidy ny razantsika, fidy an'i Abrahama ka nanandratra olona izy. Avy eo rehefa babo tany Ejipta izy dia nanafaka azy Andriamanitra. Andininy faharaiky amin'ny 20 tsambikinako satria lava be le vaky teny teo. Taorinan'izany indray dia nangataka mpanjaka ny zanak'Israely ka nomen'Andriamanitra mpanjaka izy dia i Saoly. Rehefa avy eo izy nanaisitra ny Saoly satria niodina tamin'Andriamanitra Saoly, dia nanome an'i Davida andininy faharoa amby 20. Avy tamin'ny taranak'i Davida no nitondran'Andriamanitra an' Jesosy araka ny teny fikasana ho mpamonjy ny Israely. Zany nitoroteny tamin'izany le efa atao amin'ny sinagoga nareo, efa nisy famakina ny lalàna dia le zavatra teo no tantaraina zany. Gamba ny tsaiko raha nisy famantaranandro tamin'izany dia ohatr'izao no nataon'ny olona tao am-piangonana hoe aiza ihany roviana ihany ary izy tia nitapitra. Avy tamin'ny taranaky Davida zany lehilahy zany dia itsambokinako eo amin'ny 2:30 mitory ny filazantsara aminareo zahay, dia ilay teny fikasana nolazaina tamin'ny razana dia natanteran'Andriamanitra izany tamin'ny taranany raha nanangana ny Jesosy izy. Miainga avy any amin'ny Abrahama hatrany Ezipta, hatrany amin'ny Saoly, hatrany amin'ny Davida, misy zavatra be dehibe tena tsy miteneniko, dia tonga ao amin'i Jesosy Kristy ka aoka ho fantatrareo hoy Paoly fa izany lehilahy izany dia tsy iza fa Jesosy no hitoriana ny famelan-keloka aminareo, ary ao aminy no hanamarinana izay rehetra mino ho afaka amin'ny elony rehetra. Zany nitoroteny tao amin'io fiangonana sinagoga io tamin'izay zany. No niala teo izy, vita zany zay rava ny fiangonana isa-tsabata maraina, no niala teo izy dia nangatahanyireo olona zay mino ho lazaina amin'ny indray zany teny zany amin'ny sabata manaraka. Vivement samedi prochain, tsy dimanche. Zany hoe zany nitoroteny, tsy zatra hoe entaentana atao ohatr'izao fa mitantara ny zavatra nataon'Andriamanitra. Dia le olona zay nino etsy ambany etsy hoe reo olona zay voaomana amin'ny fiainana mandrakizay satria Andriamanitra nifidy azy, dia nandray zany teny zany tamin'ny fifaliana, dia niteny niangavo hoe zao hoe 2:20 amin'le vaky teny teo, no niala teo izy dia nangatahany tamin'ny Paoly indray ho lazaina amin'ny indray zany teny zany ny amin'ny sabata manaraka. Ary rehefa nirava ny fivoriana dia maro tamin'ny jiosy sy ny prozelita izay mpanompo an'Andriamanitra no nanaraka an'i Paoly sy Barnabasy, ary izy ireo dia niresaka taminy ka naprisika azy aharitra amin'ny fahasoavana an'Andriamanitra. Io zany hoe rehefa nahareny teny ireo, rehefa nino ireo dia nanaraka, fa tsy hoe nieno fotsiny dia mijanona amin'izao tsisy hetsika mihitsy dia mamita tena izany, fa reto olona reto dia nanaraka ny fampianaran'ny tompo izay nataon'ny torian'ny Paoly sy Barnabasy, ary ny teny tsy androny iray ny amin'ny herinandro manaraka hoe vivement samedi prochain, satria tao amin'ny sinagoga ary Paoly no nitory ny filazantsara. Mitoy le tantara ny 470 amin'ny asan'ny apôstôly teo ihany, no nitonga ny sabata manaraka dia saika tafangona avokoa tao amin'ny tanàna mba hiaino ny tenin'Andriamanitra. Ele hoe miaino, tonga any amin'ny tempolin'Andriamanitra, amin'ny sinagoga ny olona dia izao
iaino ny tenin'andriamanitra ary vokatr'izay fiainoana izay dia misy etsika rehefa avy eo fanarahana. Nefa tao amin'ny sinagoga zany dia nisy jiosy kosa raha nahita ny vahoaka betsaka 5:7 feno fialonana ka nanohitra ny teny lazain'ny Paoly sady ny teny ratsy insulte. Zavatra misy foana zany zavatra zany. Misy olona hitoriana ny tenin'Andriamanitra dia manolotra ny fiainana izy manaraka an'Andriamanitra ary faly ny vokatra izany teny ny toriana izany. Fa etsy an-daniny kosa dia nisy karazana indray jiosy fa ny jiosy kosa raha nahita ny vahoaka, hitany misy vahoaka manaraka faly dia feno fialonana ka nanohitra ny teny no lazain'ny Paoly sady ny teny ratsy. Teniteneniny dia niteny tamin'ny fahasahiana i Paoly sy Barnabasy ka nanao hoe ianareo no tsy maintsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra melo, ianareo jiosy. Nefa rehefa mandaa izany ianareo ka manao ny tenanareo tsy mendrika azo ny fiainana mandrakizay. Tetsy hoe Jesosy miteny hoe niondriky mihaino ny feoko, za mahafantatra azy, izy manaraka ary za azy manome azy fiainana mandrakizay. Dia reto jiosy reto mandaa ny tenanareo tsy mendrika azo ny fiainana mandrakizay. Dia indro mitodika any amin'ny jentilisa izahay. Fa izao no nandidinin'ny tompo anay hoe efa nanindry ianao fahazavan'ny jentilisa aho mba ho famonjena hatrany amin'ny faran'ny tany. Nefa ianareo izay nofidian'Andriamanitra le tantara ny tantaraina teo hoe nofidian'Andriamanitra ny zanak'Israely hitondra n'ilay Mesia ty an-tany ho fahazavan'izao tontolo izao. Dia izy zanak'Israely indray no tsy mino an'ilay Mesia fa nanombo azy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia hoy Paoly sy Barnabasy hoe nareo no tsy maintsy hitoriana ny filazantsara mba hanananareo fiainana, mba hahatonga anareo ondra an'Andriamanitra ka hanaraka azy. Nefa inareo tsy mino noho izany mitodika any amin'ny jentilisa indray izay. Rehefa nandre izany 7 ny jentilisa. Rehefa nandre izany ny jentilisa dia faly nankalaza ny tenin'ny tompo. Ary izay voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay dia nino koa ny tenin'ny tompo dia ny ely manerana izany tany rehetra izany. Zany hoe eo amin'ilay fiainana zany, eo amin'ny fiainan'Andriamanitra, eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, eo amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Dia misy ny voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay. Ary misy ny mandaa, araka ny voalaza teo, mandaa. Manao ny tenana, mandaa izany filazantsara izany ka manao ny tenanareo tsy mendrika azo fiainana mandrakizay. Fantaniana mipetraka ary vao mipetraka vao amiko vaingana izy dia ahoana tokoa moa zany. Zavatra miseho ao amin'ny sinagoga, amin'ny zavatra miseho ao amin'ny tempoly zao, ary zavatra miseho ao amin'ny fiangonana. Hoe misy ve olona voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay? Misy ve olona voalahatra ho amin'ny fahavereza? Dia le vaky teny eto dia manaza hoe tena misy olona mandaa izany ka manao ny tenany ho tsy mendrika azo fiainana mandrakizay. 2:7. Tsy Andriamanitra no mifidy azy hoe ianao alefako any amin'ny fahavereza, fa le olona no mandaa. Ary etsy an-daniny zany kosa dia zao misy olona miaino ny feony ka manaraka azy. Tahaka ny reto hoe izay voalahatra amin'ny fiainana mandrakizay dia niaino ka nino ary nanaraka azy. Retsy izay mandaa kosa ilay fiainana mandrakizay dia 5:15 amin'ilay vaky teny teo ihany dia izao no voasoratra. Nandrisika ny vehivavy manan-kaja izay nivavaka sy ny lehibe teo an-tanàna ny jiosy. Zany hoe ilay jiosy zany dia izao tsy maty voalavo voakibo. Misy olona mandreka manaraka an' Jesosy dia izao mialina izy, tsy faly izy. Ary tsy vitan'izany fa zao nandrisika ny vehivavy manan-kaja izay mivavaka sy ny lehibe tao an-tanàna indray ireo jiosy ireo ka nahatonga fanenjehana an'i Paoly sy Barnabasy. Ikaka ihany mamaky an'izany hoe mba ahoana koa zany vehivavy manan-kaja zany, zany lehibe tao an-tanàna zany no manaiky dia ho antrenen'ireo jiosy ireo hiala sy hanenjika ny filazantsara. Ary Paoly anisan'izany taloha. Fa izy roalahy kosa Paoly sy Barnabasy dia izao nanitsana vovoka fomba jiosy hoe efa teto aminareo zay
nilaza ny fiainana mandrakizay teto aminareo zay nitory ny filazantsara teto aminareo zay fa ianareo nanda dia nanitsaka vovoka isa sa izany ny tenin' jesosy izay tanàna mandray anareo dia mitoerao triomf fiadanana fa zay tanàna na vohitra na trano mandahanareo dia ahitsany ny tongotrareo ny vovoka ka lazao aminy hoe tonga teto ny fiadanana fa nareo ny nanidy ny varavarana dia feny fifaliana sy ny fanahy masina ny mpianatra zany hoe ny fifaliana dia nytononina sy nampanantenana ho an'ireo zay mino sy manaraka azy ary aharitra hatramin'ny farana izy ny ondry mihain'ny feoko mahalala azy aho Jesosy ary manaraka izy ary zao manome azy fiainana dia fiainana mandrakizay ka tsy ho very izy mandrakizay ary tsy hisy handrombaka azy eo amin'ny tanako isika izasenao zany ondro ny tompo zany ny alalana hoe ondro ny tompo fanontaniana matsy mipetraka hoe dia ahoana misy olona zany dia efa ho very mandrakizay misy olona zany dia efa voafidy amin'ny fiainana Andriamanitra rery ny mahalala an'izany fa asika fatarina koa amin'ny fanontaniana mipetraka hoe za ve mihain'ny feon'ilay mpiandry tsara zay no alalana azy tsy anjarantsika miteny hoe ianina tsy mihena fa ny tenantsika afaka apetraka hoe ny alalako hoe voalahatra ho any amin'ny fiainana mandrakizay na tsy satria ny teny milaza eto misy olona dia mandany anana fiainana mandrakizay dikan'izany ho very izy ary misy olona araka ny voalaza eo dia zao hoe voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay fa tsisy afaka hiteny kosa nefa hoe ianina atsy na ianina tsy atsy afa-tsy Andriamanitra zay nifidy an'ireo olona ireo ihany sy le olona ka ny alalan'le olona dia tsotra ihany hoe miaino ny feony avy moa hoe miaino ny feony dia tsy vitany hoe miaino fotsiny fa araka ny soratra masina dia aoka tsy ho mpiaino fotsinynareo mpiaino-panadino ka mamitaka ny fiainanareo tsy ampy ny miaino fa ny manaraka azy tahaka nyreto olona be dehibe zay nanaraka reto ary hita eny amin'ny fiainana fa zao feno fifaliana izy satria le tompony fiadanana no miaraka aminy zay zany ny valiny dia anjarantsika hoe isika ihany mametraka hoe miaino avy mankatoa avy manaraka ary manome antoka ny tompo hoe fantatra ianao ny teny ampiasany eto amin'le ny tompo zao mahafantatra azy dia resaka relation intime fampiasa eo amin'ny mpivady tsika no mandiny tena manoloana an'izany fa rehefa fantatsika azysika antoka fa miaino n'ilay mpiandriondry isika manaraka azy isika dia zao ny teniny hoe zaho manome azy fiainana mandrakizay ary tsy ho very izy na oviana na oviana zany ny toky tsy misy maharombaka anao eo ampelantanan'ny tompo personne ne peut vous arracher dans les mains de Dieu raha tsy hoe hamono an'Andriamanitra nefa Jesosy efa maty teo amin'ny toerantsika tsy misy maharombaka eo ampelantanako iny tompo afa-tsy isika ihany koa isika no mandaha na manaiky izany satria Andriamanitra manome ny safidy ny tsirairay eo ampelantanan'ny tompo ianao tsisy maharombaka afa-tsy ianao ihany hoe hiala eo amin'ny tanan'ny tompo aho ny tompo nefa dia miteny hoe niondriko mihain'ny feoko izao mahalala azy ary izy manaraka zao manome azy fiainana mandrakizay ary tsisy harombaka eo ampelantanan'ny tanako eo ampelantanako ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra amen.
Misaotra ny ray aman-dreny mitandronytsika ry havana amin'izany afatry ny tompo izay mitoriny ho sakafom-panahintsika teo izany. Dia mba ho mpanompo mpakatoto koa isika ary ho vonina mandrakariva nanaraka ny tompo. Dia misaotra ny atoko-pihira koa amin'izany hira fiderana ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra izany. Iaraitsanga-ntsika ry havana anambara ny fanakem-pinoana kristianina izay iraisantsika amin'ny fiangonana maneran'izao tontolo izao. Mino an'Andriamanitra raitsi-toa mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika, izay nitolotolonina tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virginy, nijaritra nanapaka Ponte Pilate, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiaina tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsi-toa, avy any miaviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina, ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsanganan'ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana. Izao tsika dia tonga amin'ny fotoana ilazana ny raharam-piangonana. Dia mbola faly ny aravantsika ry havana amin'izao lahady fa valon'ny volana May izao fiadanana ny tompo ho amintsika rehetra. Misaotra ny tonton Raray ary manana ambolitsika nitarika ny fotoana ary totra ny pastera koa nitondra ny tenin'Andriamanitra. Dia misaotra koa ireo izay rehetra nandray anjara tamin'izany fitotosan'ny fotoana izany. Raha misy amintsika no sambany vao tonga eto amin'ny tafo Aix-Marseille dia angaviana mba hitsangana mba ho arabain'ny fiangonana izy. Dia faly mandray arabanareo, mandray anareo ny fiangonana FPMA teto Aix-Marseille. Mirary soanareo amin'izay rehetra ataonareo tompony hitantana sy hiambina hivimbina anareo amin'ny zavatra rehetrarehetra izay ho ataonareo. Raha sitrakareo dia misy ny ekipa accueil izay handray anareo raha avy eo, handray ny coordonné anareo. Misaotra tompoko. Toy izao indray ny fandaharam-potoanantsika manaraka. Aorian'ny fotoam-pivavahana dia hisy ny kermesy ny sekoly lahady anasana antsika rehetra izany misy ny sakafo, ny vide-grenier, ny kilalao samihafa. Ny 12 ny volana May dia ny fivorian'ny komity isam-bolana izay atao amin'ny Zoom amin'ny manomboka amin'ny 7 ora alina. Ny 14 ny volana May ny hetsika isa-taona izay ataon'ny SVK dia anasanantsika manomboka amin'ny 9 ora ariva. Tantara seho an-tsehatra raivim-panota. Ny sampana SVK dia handray teny fitenenana avy eo. Ny 15 ny volana May kosa dia ny culta francophone isy batisa. Angaviana ny fianakaviana razana-parany izay hanolotra ny Johanna sy Alanina izay handray ny sakramenta amin'ny batisa mba hitsangana tompoko. Dia itsika kosa hitrotro amam-bavaka an'izy efa mianaka amin'izany acte de foi izay ho ataon'izy ireo izany. Dia
misaotra tompoko afaka mipetraka. Nirakitra voaray tamin'ny volana mai, tamin'ny alahady voalohany volana mai, dia toy izao: rakitra 343,70 €, ny ezaka trano 194,20 €, ny rakitra fandraisana 259,50 €, ny adidy 140 €. Nisy nanolotra rakitram-pisaorana salamo fa 3 nataony Davida misaorany Jehovah ary fanahiko, ary izay rehetra atao anatiko misaora ny anarany masina. Misaorany Jehovah ary fanahiko, ary aza misy adinoana ny fitahiny rehetra. Nanolotra ny fiangonana izy amin'izany dia toy izao: 150 € mitsinjara toy izao: 50 € ho an'ny trano, 50 € ho an'ny fonctionnement, 50 € ho an'ny pasteur. Ny ekipa finance dia vonina hatrany andrain'ny voaloham-bokatra etsy aoriana. Noho ny fitsinjovana sy fanajana ny marefo sy ireo ray aman-dreny lehibe dia manasa antsika mba hanao ny masika. Ny fanasana tanana eny am-piadirana dia tohizana hatrany. Ny fampitana sy ny fitaovam-pivavahana amin'ny Facebook sy ny Zoom ary koa ny YouTube dia mitohy hatrany. Ny fianarana soratra masina mpazapa biblika dia isaky ny zoma ariva manomboka amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 7 ora sasany alina. Ny sekoly alahady sy ny katekomena dia mianatra isaky ny alahady maraina amin'ny 7 ora eto Avilara. Ny fitaom-pifoazana dia isaky ny asabotsy maraina amin'ny 8 sasany maraina ka hatramin'ny 10, ary misy ny asa fampaherezana amin'izany anasana antsika rehetra. Ny amafy choral dia misy ny fianaran-kira isaky ny asabotsy hariva amin'ny 9 ora ka hatramin'ny 7 ora hariva. Ny asa fanatsarana fiangonana izay anentanana ny rehetra afaka mifanomitanana amin'izany dia isaky ny asabotsy manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora hariva. Ny groupe diaconina D sy E no miasa mandritra ny volana mai. Fanadiovana fiangonana amin'ny asabotsy dia anjarany fiangonana. Taratasy fisaorana ho an'ny pasteur Andrianandrasana Janot sy ny fiangonana FPMA Aix-Marseille. Ry havana izay Razafin-drazaka Ratsimandre Sylvia Lala, ny zanany, ny zafiny, ny praitapo, ny fianakaviana manontolo amin'ny tompokila Razafin-drazaka Ranovina Mamy dia maneho entona ny fisaorana sy fankatelemana feno anareo mpiray aina eto amin'ny tafo Aix-Marseille, mpiray fiaviana, mpiara mivavaka noho ny fanotronanareo anay tamin'ny fahoriana ny anjady taminay. Mafy sy mahazefatra tokoa ny fahoriana noho ny fisarahana, kanefa maivana izany satria niaraka taminay ianareo, tsy rery izay fa teo ianareo nitondram-bavaka, nampitraka sy nampahery anay. Ary tsy namelanay hitomany irery fa avy ny dodododo naneno ny fiaraha-miory sy niara-ny zaka ny mafy taminay. Mankasitraka tompoko ary Andriamanitra tompony aina hamaly fitianareo tsirairay avy ary hanome anareo ny fiadanany. Ny fianakaviana dia mametraka fararakitra ho an'ny fiangonana ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Vaovao avy amin'ny nasionaly. Communiqué avy amin'ny COPIL, la communauté de pilotage Cœur Uni, FPMA Avignon, AMF Ventspana. Mitsangana mihazava ho tonga ny fahazavanao ary ny voninahitry Jehova efa niposaka aminao. Isaia 40:1. Ho an'ny mpitandrina, ny filoha sy ny komity ary ny fiangonana manontolo FPMA tafo Aix-Marseille amin'ny fifaliana trano no hiara-bananareo ao amin'ny tompo ny fitahiana aneho amintsika rehetra. Mahafaly anay ny manasa anareo amin'ny antsa-piderana lehibe ivon'ny lasikira Cœur Uni fa 2020-2022 à Avignon.
sady koa fankalazana ny faha-telopolo taonan'ny AMF, hifarombonan'ny AMF sy fiaraha-mivavaka 7/39 eto amin'ny FPMA. Ny asabotsy 7 mai 2022 ao amin'ny Palais de la Glace, 2483 avenue de l'Amandier, 84 140 Avignon, manomboka amin'ny 5 ora hariva. Tsy misy vidim-pidirana. Manasa anareo hiara-mizara aminay ny sakafom-piralahiana ihany koa izahay ny asabotsy 7 mai ao aorianan'ny concert fandraisana anjara 18 €. Alahady 7 mai ao aorianan'ny fanompo-pivavahana famaranana ny lasy Agape fandraisana anjara 15 €. Mila misoratra anarana eny amin'ny biraoan'ny sampana tokopira izay maniry isakafo. Aoka samy hitrotra mambavaka ny fanomanana rehetra isika. Ankino amin'ny Jehovah ny asanao dia ho lavorary izay kasainao ho abolana 240 mirary soa omba mpitahina ilay tompo ny asa nareo. Ny comité de pilotage, ny FPMA Avignon, ny AMF Vetso-Pana. Ny banque alimentaire dia misokatra trano ho antsika izay mila fanampiana izay hitantsika aty amin'ny salikate ary raisina tanandroa kosa ireo izay maniry anohana izany. Izay indray ary ny vaovao eto amin'ny tafintsika ny raha herinandro soa eo ambanin'ny fitahian'ny tompo ho azy irery eny amin'ny voninahitra. Faly miarabantsika rehetra, tsy avy antsony marina ho vanim-panota mba hibebaka. Lioka 5:5. Faly manasantsika rehetra izay SVK mba hanatrika ny tantara-tsehotra izay ataonay ny asabotsy 14 Mai 2022 mitondra ny lohateny hoe Raim-panota izay ifandrombona ny sampana rehetra eto amin'ny tafo. Toerana eto fiangonana ary manomboka amin'ny 9 ora. Tsy misy vidim-pidirana fa vantona barikety emporté sakafo masaka sy tsakitsaky 8 € sy 5 € ary atao sur commande zany ka afaka manatona ny biraon'ny sampantsika izay amandrika izany. Dia manentana antsika mba ho tonga maro, dia misaotra tamin'ny faharetana ny eno ary dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Seigneur notre Dieu, nous te remercions pour tes actions de grâce, telle l'obtention miraculeuse de notre Église Vialar. À nos côtés, tu es présent, grand architecte et bâtisseur. Tu nous as offert ta protection et tu nous as aiguillés au fil du temps pour la réalisation des travaux de rénovation. Nous te sommes reconnaissants, nous te louons, nous te rendons grâce. Entre tes mains, nous confions la suite de ce projet qui nous tient à cœur. Accompagne et anime nos techniciens d'un esprit d'amour et de dévouement. Par ta lumière et ta grandeur, éclaire nos cœurs afin que chacun de nous devienne bienfaiteur et donateur. Puissions-nous apporter notre pierre à l'édifice pour ta plus grande gloire. Par le Christ notre Seigneur. Amen.
tonga amin'ny fotoana anaovana ny fanatitra ao an'Andriamanitra tsika ry havana, ataontsika ny hira fiainana fanampin'ny fahafito. Izao dia hanao ny anjara hirany ny sampanatily.
mivavaka fangatantsika tompo. Prions. Seigneur notre Dieu, nous remettons entre tes mains Madagascar, notre pays d'origine, et la France, le pays qui nous accueille. Veille sur les dirigeants et tout le peuple. Merci Seigneur. Amen. Prions. Seigneur, nous te remercions de nous avoir donné ton amour, la santé, le travail et la sagesse aux enfants. Amen. Prions. Jésus, nous te prions pour les gens qui sont malades et ainsi ceux qui sont en deuil. Guéris leur maladie, épaise leur souffrance et leur douleur et donne-leur du courage. Nous te prions aussi pour les personnes sans abri, sans famille. Toi qui es miséricordieux, donne-leur la joie de vivre et fais que nous puissions nous aider. En ton nom, Saint Jésus, nous demandons cette prière. Amen. Je vous invite à la prière. Seigneur, nous remettons entre tes mains toutes les activités et projets de l'Église. Nous remettons aussi entre tes mains la journée de la kermesse du Sékouli Alad et fais que tout se passe dans la joie et dans la bonne humeur, sous ta bienveillance, au nom de Jésus-Christ. Amen. Prions. Dieu Tout-Puissant, merci de nous avoir protégés et aidés. Merci de nous avoir donné la santé et la force. Merci de nous avoir donné cette Église pour écouter ta parole. Pardon d'avoir fait des bêtises. Pardon de ne pas avoir écouté nos parents. S'il te plaît, mon Dieu, donne-nous la sagesse et la joie de vivre avec toi. Nous te donnons nos cœurs et faisons-nous un instrument de ta paix. À toi seul soit la gloire, la force, au nom de Jésus-Christ. Amen. Jésus, merci pour cette semaine qui s'est écoulée. Merci aussi pour ce culte que nous venons de célébrer et où nous avons pu te prier. Amen. À toi, Seigneur, qu'appartient le monde et tout ce qu'il contient. Apprends-nous à nous offrir à toi. Donne-nous un cœur confiant en ton accompagnement pour pouvoir donner du temps, de l'argent, de l'énergie au service de ton évangile. Tu nous as révélé que la moisson est grande, mais peu d'ouvriers pour la rassembler, et qu'il faut prier le Père pour qu'il envoie des serviteurs au chantier. Seigneur, envoie-nous des pasteurs selon ton Église. Soutiens les efforts de chaque assemblée en attendant ton retour glorieux. Nous terminons par la prière que tu nous as apprise. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, au siècle des siècles. Amen. Amarana ny fotoantsika ry havana, alohan'ny ametrahan'ny ray aman-dreny mpitandrina ny havatra sy ny tsodrano dia ataontsika ny hira antema fahadimy. Just
iza no ahasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy, fahoriana, aretina, tebiteby, fanenjehana, mosary, fitanjahana, saloza, sasabatra. Amin'izany rehetra izany dia mihoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Eny matoky isika fa na fahafatesana, na aretina, na fiainana, na anjely, na ireo fahefana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ho avy, na hery, na ny ambony, na ny ambany, na inona amin'izao zavatra hary rehetra izao, dia tsy ahasaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy, izay fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'ny Kristy Jesosy Kristy Tompo, satria izy manome antsika fiainana mandrakizay ka tsy ho very mandrakizay isika ary tsisy arombaka antsika eo amin'ny tanany. Amen. Vide grenier ao ambany eo ho an'ny sekolealady, mbola hiteny kely taty Fifi, sy misakafo masaka koa, dia bon dimanche à toutes et à tous. Tsy mandeha le micro an'ny taty Fifi. S'il vous plaît, juste 2 minutes d'attention. Bonjour à tous. Vous avez faim, je suppose? Oui? Ben, vous prenez juste un coin où il y aura Tati Kat, il y aura certains trésoriers. Ils vont vendre des tickets et en bas, vous avez du ravtout et naksou, du riz cantonné, des sandwichs, des barquettes sucrées, salées. Vous êtes tous invités, venez nombreux, vous descendez juste en bas. Merci. Merci. Thank you.